Sabotsy fa 2020 ny volana janoary 2020 tokolasy tokovavy tafaraketosika manolotra ny arabo zay any manasanao anaraka hatramin'ny farany ity fampalalam-baovao amin'ny teny malagasy eto amin'ny fahitalavitra matv ity ny akon'ireny andro ratsy ny orana sy ny rivotra nateraka izay andro ratsy izay manerana ny lafalynosy no anomboantsika ny fotoana satria dia taoriana ny fandalovan'izy ireny izay niteraka fahavoazana maro saika manerana ny nosy mihitsy dia nidina ifotony tany amin'ny distrikny Mitsinjo ao anatin'ny commune Mahajamba izay vomafy tokoa ny filoham-pirenena Andriamatoa Andrajoelina tao anatin'izany ny zoma lasa teo no nandraisany anjara tao anatin'ny fanavotana ireo mpiray tanindrazana izay misedra ny mafy noho ny fiakaran'ny rano tsy nitazapotsiny ihany koa nefa ny tenany fa dia nitondra ny votsirambiny tanany ho fanampiana ireto malagasy namana ireto. Taorian'ny andro ratsy betsaka amin'ireo tanàna Oboeny ny Tibodrano nidina ifotony nandeha angidimby nijery ny faritra Tibodrano tao Oboeny ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny minisitra ny fiarovam-pirenena. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nirotsaka namonjy aina sy nitondra fanampiana ho an'ireo mpiray tanindrazana nandritra ny tsy fitsidihana notanterahany tao amin'ny commune Mahajamba. Nanome toromarika entitra ny tenany mba hanafainganana ny famonjena ireo trabona rehetra ary etsehina avokoa ireo sambo kely aingam-pandesy angidimby afaka mandeha mamonjy ireo mpiray tanindrazana. Zaza amam-behivavy ampolony maro no nalain'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny vedety rapide tany amin'ireo toerana Tobodrano ary mbola miisa 790 ihany koa ireo trabona izay mbola tena mila fanampiana sy fanavotana ny toerana. Nitondra ihany koa fanampiana vonjy-taitra nentina ho an'ireo trabona toy ny vary, voamaina, savony, menaka, fanafody sy fitaovana fanadiovana rano. Tao amin'ny distrikny Mitsinjo ny filoham-pirenena no voalohany nitsidika ity distriky ity tao anatin'ny 50 taona. Ela loatra ny Jalina ka fotoana izao anao ny ray aman-dreninay, anao ny tavandrainay, anao ny lolo avy tam-pony loha amaha ny olana mianjady aminay. Ka eto zao dia manambara, eto mifantatra anao Andriamatoa filoha fa araka ny voalaza teo aloha dia lasa mitoka-monina tanteraka distrikny Mitsinjo. Satria nahoana iala dia mazhenga zahay hitsaka baka ny Katsepy. Eo dia fa sahirana zahay hiditra anatin'ny Katsepy, hiditra ato anatin'ny distrikny Mitsinjo. Tsy vitan'izay fa mbola miambina koa lalana indrindra amin'izao fahavatra zao Andriamatoa filoha. Nanolotra fanampiana ho an'ireo trabona narivony ny filoham-pirenena. Ankoatra ireo fanampiana nentiny dia namanga ny fianakavian'ireo lasan'ny rano sy namony ainy izay miisa 320 tao Mitsinjo ihany koa ny filoham-pirenena. Dia tonga eto zay satria amin'ny fotoana toy izao tokoa no ahafahana manamarika an'izany hoe afaka mijoro manoka ahafahana manamarika an'izany firaisampoa izany koa ianareo zay fianakaviana akaiky dia mba manatiny eto akaiky eto satria misy solondamba ho an'ny maty amin'ny folo-dranomasy ho an'ny velona zay atolotra nareo no izao famozana ny avanareo zao misy fianakaviana anankiroa dia zay mba tonga ety zany Mazava ny toromarika ny meny fa aorian'ny fidinan'ny rano dia omena masom-boly ary ampiana avokoa ireo tantsamy ny famokarana sy fiompiana ary ampiana ny trabona rehetra amin'ny fanorenana sy ny fanarenana indray ny toeram-piainan'izy ireo. Ny sekoly zay rava rehetrarehetra sekoly rehetrarehetra zay rava vo misintona amin'ny rano dia ho amboaritsika ho atsangana atao EPP manara-penitra atao grâce ho an'ny ankizy rehetrarehetra. Zay zavatra faro. Fahatelo tompona andraikitra ny hôpitaly manao na bloc opératoire ao. Tsy misy bloc opératoire. Tenen'ny monsieur le député toko tsy misy fanaovana échographie. Tena taraikitsika zany zao ary no atao io ianao monsieur le député manaraka an'izay fa anetratsika bloc opératoire miaraka amin'ny trano bloc opératoire manara-penitra Tao Maiva tanàna dia vary 20 kilao isaky ny trabona miisa 4,000 mahery miampy voamaina ary fanafody sy fiarabe mitsabo miaraka amina dokotera mitsabo manam-poana no natolotry ny filoham-pirenena. Ankoatra ny fidinana izay natao amin'ny filoham-pirenena io dia efa miatrana ihany koa ny fitondram-panjakana sy ny gouvernemanta manafaingana ny fitaterana
ny fanampiana sy famonjena ireo mpiray tanindrazana. Taoriana ny fandalovana indray ny orany kija ireny dia niteraka fahatapahana lalana ihany koa ny rano sy ny rika samihafa izay nateraka ity andro ratsy ity. Ankehitriny efa azondrahitra ampiasaina ny lalam-pirenena faefatra raha araka ny nambaran'ireo teo anivon'ny ministeran'ny fitaterana, ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro. Efa misokatra ny lalam-pirenena faefatra araka ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny fitaterana, ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro androany. Efa midina ny rano ary efa manatanteraka ireo asa fanamboarana ireo fotodrafitrasa rava ireo ny tompon'andraikitra. Efa afaka tonga eto amin'ny sapanana Anjinji ny fifamoivoizana na avy aty Antananarivo na avy any Mahajanga. Araka izany, maro ireo fepetra sy toromarika mila hajain'ny mpampiasa lalana araka ny fanamariana nentin'izy ireo. Tsara miomana ny mpandeha, ny tompona fiara, ny mpamily ary ny mpampiasa lalana rehetra ny amin'ny mety sy ny famondrana mpandeha. Mila miomana ihany koa amin'ny vatsin-dalana satria mety ho lavalava ny ditongotra atao vokatry ny fitohanan'ny fiara any amin'ny tenan-dalana any. Ankoatra izany dia mba hisorohana ny fahaverezana sy ny fahasairanana dia izay entana tena ilaina ihany no tokony ho entin'ireo mpandeha. Kendreo mba ho amin'ny andro mazava ny hanaovana ny famondrana mpandeha na ny transportement. Mila mitandrina ihany koa amin'ny fasika manototra ny arabe, ny azo mianjera, ny fiakaran'ny rano tapaka amin'ny toerana sasany ary ny fiantsonan'ny fiara amin'ny moron-dalana sao dia miotsaka tapaka izany. Ilazana ihany koa ireo mponina eny amin'ny lalam-pirenena ary ireo fiara tavela eny an-tenan-dalana eny mba hanome lalana ireo fiara mitondra ny fitaovana anamboarana ireo lalana sy fotodrafitrasa simba. Mbola akony ny fandalovan'ilay andro ratsy teto amintsika iny ihany dia tompam-pamokarana herinaratra ny Jirama hatrany amin'ny 120 any amin'ny faritra maro no misedra olana amin'ny famokarana herinaratra amin'izao fotoana izao. Vokatra ity andro ratsy ity mampanano sarotra noho izany ny fivezivezen'ireo fiara lehibe izay mitatitra solika andehana ny herinaratra any amin'ireo tanàna ireo. Ho an'ny mora feno be dia lany ny tahirin-tsolika ka tapaka tanteraka ny herinaratra. Noho izany dia tsy misy ny fiara mitondra solika satria tafahitsoka ao anatina lalan-dratsy izany fiara lehibe izany. Vinavinaina afaka androandro vao tonga ny toerana ny solika ka aorian'izay vao andeha ny herinaratra ao amin'ity tanàna ity. Voatery mampiasa ny fahatapahan-jiro mifandimby kosa nefa ny ao amin'ny tanàna ny Besalampy, Andilamena, Ambatondrazaka, Ambatomainty, Tsara tanàna, Bealalana, Analalava, Mampikony, Mandritsara. Vokatry ny fahatapahan lalam-pirenena ka dia misedra fahatarana ihany koa ny famatsiana solika any amin'ireo toerana ireo. Ny ao Solala kosa dia mitoka-monina tanteraka noho izay voka-dratsy nateraka ny andro ratsy izay fahinona fa hiverina afaka amin'ny fotoana tsy ho ela ny famatsiana herinaratra sy ny famatsiana solika any amin'ireto tanàna ireto. Io vahalafim-baovao hafa kosa indray isika dia ny tontolom-baovao manasongadina ny politika raha elaela izay tsy nahinona ny filompanorona ny antoko avy Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana dia mitondra ny fanenkeviny ity farany manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena ny momba ny fanesorana sy ny fanoloana ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta izay heverina fa hisy tsy ho ela no ny ompanan'ny fanenkevitra ity mpanao politika ity ho rahantsika ato anatin'ity fanazavan'ity zany. Eritaona no lasa tamin'ny fitondran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nambarany Norbert Lala Ratsirahonana fa ny eritaona dia tsy afaka hitsarana mpitondra iray. Mikasika ny governemanta kosa dia nahitsy ny filompanorona ny antoko avy. Nambarany fa rehefa mahatapa ny filoham-pirenena fa misy ny minisitra tsy mahafa-po tamin'ny asany dia tokony ho esorina ho izy. Io efa nilaza ny filoham-pirenena fa hanao tombanezaka izy évaluation. Atenaiko fa efa vita ny évaluation ary atenaiko fa rehefa vokatra zany évaluation zany nilaza amin'ny hoe tokony ho tazonina ministre itsy na ministre roa raha tsy zany tsisy ato ny anaovana évaluation. Dia raha ohatra ka mahatsapa izy zany fahitako azy hoe tsy nahafa-po azy ny zavatra nataon'ny ministre anankiray dia mazava ho azy fa tokony esorina izy. Ny avy tsy manana zany toe-tsainy zany mihitsy. Ny avy rehefa atsona izy dia tonga ho tsy atsona izy tsy mampaninina azy zany fa dia hoe izay ny fantatry ny mpitondra fa mety ka ny any amin'ny député moa dia izay tapaky ny député no tsy fantatro nahoana
fa io ane natina na tsy tiana misy eo anatin'ny député hoe olona manampahaizana zay azo atao ministre tsara ny fahitako azy ary ety aminay ko misy manampahaizana afaka mitondra tsara ministère anankiray fa tsy hoe tsy misy manampahaizana aty misy professeur docteur et sciences économiques aty misy professeur d'université aty misy maître de confirme d'université aty misy assistant maître assistant na université aty misy efa mpiasa mpanjakana efa ambony aty misy général efa ambony aty aminay aty anjara mitondra fanjakana mahita hoe ilaina izy na tsy ilaina izy zay ndray tsy andeha hitako be hoe tsy maintsy zao na tsy maintsy zao tsy fomba niavizany. Nilaza ihany koa Norbert Lala Ratsirahonana tao anatin'ny tafa tamin'ny mpanao gazety omaly fa manohitra ny fifanenjehana sy fifanaratsiana na avy amin'ny mpitondra na ny mpanohitra ny tenany. Nambarany fa raha misy sosikevitra na tsikera dia atao ampanajana ary tokony atolotra ny mpitondra izany ary anjaran'ny mpitondra no mahita hoe arahina na tsy. Olona folo no voatontonona ho tompony heloka tamin'ny fidirana tsokosoko ary nizarany tany-panjakana tetsy Ananisana araka ny tatitra nentindrareo avy eo anivon'ny Gendarmerie-Pyrénées nandroany. Raha hektara eo ity velara tany-panjakana ity ary dia efa nahitana fanorenana maro eo amin'izany toerana izany rehefa avy nozarainy ireo olona ireo. Tamin'ny 1 Janoary lasa teo dia naharay fitoriana avy amin'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Jona teo anivon'ny Gendarmerie-Pyrénées mahakasika ny fidirana tsokosoko sy fizarazarana tany-panjakana tao amin'ny faritra Ananisana araka ny tatitra avy amin'ny Gendarmerie-Pyrénées androany. Manoloana izany, nanokatra fanadihadiana izy ireo ka nanao fidirana ifotony niarahana tamin'ireo zandary sy pôlisy ka olona folo no fantatra fa tompon'antoka tamin'izany. Fantatra moa fa mirefy eo amin'ny 1 hektara latsaka eo ilay tany ary efa voazarazara izany ary efa nananganan'izy ireo trano teo ny toerana. Rehefa natao ny fandiniana dia olona folo no voatontonona fa tompon'le toerana zany sy tompony heloka amin'izay zavatra izay. Misokatra mazava ho azy zany moa ny fanadihadiana dia rehefa teo ampanataterana an'izay dia hita fa misy mivesatra hiampangana n'ireo dia nentina teo anivon'ny fitsarana ilay izy omaly. Tsara zany mifantatsika fa efa anivon'ny fitsarana zany io raha io ary efa naterina teny ireo dia androany mbola mitohy ny fanadihadiana manoloana an'izay. Raha tsara ho fantatra zany dia araky ny andininy amin'ny famaizan-dalàna famaizana ao amin'ny andininy fa 950 dia mazava tsara fa raha misy zany fidirana tsy azahoana taratasy na koa hoe fizarana tany-panjakana ary indrindra moa fanombana fotodrafitrasa zay efa eo toerana dia voatery tsy maintsy misy ny fisamborana. Tonga avokoa ireo nampanantsona tamin'ny fanotorana ka tsy nisy ny fisavana trano tamin'ny fanatanterahana ny asa. Zany dia tsy nisy mihitsy fisavana trano namonao nyty fanatanterahana nyty asa ty ary tsy nisy ihany koa fanagiazana tato anatin'ny direction police judiciaire satria olona efa fantatra aby ireo dia tsy nisy fepetra hoe garde à vue fa rehefa tonga ny fotoana hitondrana azy eny amin'ny fitsarana dia nentina teny natsona zany zareo dia tonga somatsara teto dia efa eo ampelatana ny fitsarana ny taratasy rehetra mikasika ny fampitorana. Mariana fa araka ny vokatry ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny Gendarmerie-Pyrénées dia tany-panjakana izay sahan'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ary ny Jona ilay toerana. Efa eny anivon'ny fitsarana moa ny raharaha mahakasika izany. Mitoy ny fitsirihana noho ny halatra herinaratra ny JIRAMA izay ataon'ny mpanjifa tranga iray no hita tetsy Ambondrona tetsy. Tranga izay hita ny 17 ny volana Janoary lasa teo izy ity. Horantsika an-tsara ny zava-misy. Tranona vaditany iray ao Ambondrona no tratehaka nangalatra herinaratra ny JIRAMA. Nandritra ny fidinana ifotony no tanterahana ny 13 Janoary lasa teo. Nampiayan'ny JIRAMA tsy naharesana fandaniana avy amin'ity tokantrano ity nanomboka ny taona 2024 antony nahatonga ny fidinana ifotony. Rehefa nataony fitsirihana dia tratehaka amin'ny fitona herinaratra tsy mandalo kontera ilay tokantrano ary tsy vitan'izany fa mbola nolaloriny miafina anaty rindrina ihany koa ny taribian-jiro.
Mpanofa-trano no mipetraka ao amin'ilay trano nanomboka ny taona 2024 araky ny fanazavany, ary milaza ny tsy mahalala ny fisian'ny halatra herinaratra izy satria atambatry ny tompo-trano amin'ny hofa-trano ny saran'ny herinaratra ampiasainy. Notapahana avy hatrany ny herinaratra ao amin'ity tokantrano ity ary ampanantsoana eny amin'ny masivon'ny Jirama ny tompo-trano ny talata ho avy izao, ampahafantarana ny tanjan'ny herinaratra nangalariny izay tsy maintsy hoderany. Mbola eo ampanaovana ny kajy mikasika izany indrindra ny masivon'ny Jirama. Nandritry ny taona 2024 dia mpanjifa 3 sy 304 manerana ireo faritra misy ny Jirama no nanaovana fitsirihana, ka 370 sy 700 ny karazana tsy fanarahan-dalàna hita. Mahery ny 170 sy 700 tapitrisa ariary ny vola tokony hiverina amin'ny Jirama ny taona 2024. Mizaka ny vokatry ny halatra herinaratra avokoa ny manodidina raha tsy laza afaty ny aratsy ny kalitaon'ny herinaratra. Manao antsoavo amin'ny olom-pirenena ny Jirama, ampandre avy hatrany raha misy tranga ayahiana ho halatra herinaratra. Efa ao anatin'ny tanteraka raha ny fanamboarana ny rovan'ny Manjakamiadana no asiteny ireo tompona andraikitra ihany koa etsy ankilany dia tsy mitsahatra manao ny asa tandrify azy ireo amin'ny famerenana amin'ny laoniny ity vakoka ity. Araka izany ny tanjony dia ny amerina izany rovan'ny Manjakamiadana izany ho vakoka ho lovain-jafy ary fandambiasan'ny rehetra ny afantatra ny tantara. Efa nanomboka ny volana aprily 2024 no nanombohan'ny asa fanamboarana ny rovan'ny Manjakamiadana. Efa fanamby napetraky ny filoham-pirenena moa ny amerenana ity vakoka riarian'ny firenena ity amin'ny endriny fahiny. Efa miezaka amin'ny fanamboarana ireo asa rehetra tsy maintsy tontosaina ny ireo tompona rehetra rehetra amin'ny fanatanterahana izany asa fanamboarana izany. Ny rovan'ny mpanjaka tokoa mantsy no manamarika ny kolontsaina maha-malagasy ka isan'izany ity rovan'ny Manjakamiadana ity. Marika ny fiandrianam-pirenena ariarian'ny Madagasikara iray manontolo ny rovan'ny Manjakamiadana ary ahafantarana any Madagasikara maneran-tany mihitsy ka ho vitana mialohan'ny fankalazana ny faha-80 taona niverenan'ny fahaleovantena ny asa fanamboarana araka izany. Iresaka ny zava-misy ao Chine sika sy ilay fiparitahan'ilay virus izay mahery vaika tokoa satria dia tafakatra 170 amin'izao fotoana izao namony ainy ao Chine ao no ny fiparitahan'ilay coronavirus mahery ny 300 kosa. Novoamarina fa tratran'izany raha ao amina tanàna iray antsoina hoe Wuhan dia tena ahitana tranga mampiaya ary tranga misy marina ihany koa amin'ity toerana ity ny sisy tany rehetra toy ny eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato dia ambenana tanteraka ny tsy hidirana izany virus izany satria dia mampalahelo raha izany tokoa no tonga eto Madagasikara miampy ny efa hiainana ankehitriny. Soldats de l'armée populaire de libération étaient déjà déployés depuis quelques raha ny tarehimarika farany dia mahatratra 170 ireo namony ainy vokatry ny coronavirus ary mahery ny 310 ny olona any Chine ny voan'izany. Mitoka-monina tanteraka ny Wuhan izay nahitana ny aretina voalohany. Tsy misy ny sidina mandeha na ny fitateram-bahoaka samihafa, midy avokoa ny tobi-piantsonana sy ny gara any an-toerana ary tsy afaka mivoaka ny tanàna ny Wuhan ny mponina. Raha toka efa nisy ny filazana omaly fa hisy ny hôpitaly ahorona andraisana ireo marary ao toerana dia fantatra androany fa hisy ny hôpitaly lehibe faharoa atsangana ihany koa andraisana an'ireo marary mba tsy hifampikasika ny marary hafa izy ireo. Ahatra 10 andro ny fanamboarana izany hôpitaly vaovao izany. Ankoatr'ireo tranga any Chine dia efa nahitana tranga telo ihany koa ny any Frantsa, ny iray ao Bordeaux ary ny roa ao Paris izay olona avy nivahiny tany Chine avokoa. Nahitana tranga roa ihany koa any États-Unis ary iray any Australie raha tsy tanisa afa-tsy ireo. Efa misy ny fepetra matotra raisina mahakasika ny fitiliana ara-pahasalamana eny amin'ny seranam-piaramanidina sy seranam-tsambo rehetra eto Madagasikara. Efa ndresaka ny zava-misy any Chine ihany sika dia amin'izao fotoana izao moa zany dia manamarika ny fetim-pirenena sinory zareo. Manamarika izany koa tsika tamin'ny lakamisy lasa teo izay nanaovana ny hetsika amin'ny fanandrify amin'izy ity tetsy amin'ny masivon'ny Chine tetsy nanisana ny sampam-pampianarana Confucius izay mampianatra ny teny sinoa sy ny kolontsaina sinoa nandray anjara tao anatin'izany tamin'ny alalan'ny ayat kung fu izay no narantin'izy ireo
ireo no milanja ihany koa tao anatin'izy ity voarahantsika an-tsary ny votoatan'izany. Izy no Ratovery Manana Zoarim-bola 13 taona, mpianatry ny Institut Confucius izay nahazo vatsim-pianarana ary mianatra ny Shandong Chine amin'izao. Anisan'ireo nampiseho ny fahaiza-manao ny eo amin'ny sehatry ny Kung Fu Wushu. Izy ny alakamisy lasa teo nandritra ny fanamariana ny fetim-pirenena sinoa natao teny amin'ny masovony Repoblika Etim-bahoakan'ny Chine. Hatramy kely nanao kung fu satria dadanay koa manao kung fu efa nampianariny foana dia zay avy taty aoriana safidinako amin'ny Institut Confucius dia avy eo nazy bosaka nakany Chine dia tany nanao kung fu. Mianatra firy taona ianao tany Chine zay? Zao za mianatra hery taona any Chine dia efa vacances zao dia miverina kely aty dia avy eo indray makany dia mbola manao ilay kung fu hatrany. Ho azy dia tombony lehibe ny fahaizana kung fu. Fahasalamana aloha voalohany indrindra dia avy eo tsy kamokamo dia eo koa ilay fiarovan-tena satria efa dia fandriam-pahalemana eto Madagasikara fantatrareo ihany zay. Rehefa vita ny fianarana dia nofinofy ny anaparitaka ny Kung Fu Wushu eto Madagasikara na ihany koa ny mampianatra teny sinoa. Marina fa tsy ny teny sinoa ihany no ampianarana eny amin'ny Institut Confucius fa ny kolontsaina sinoa ihany koa. Iova lafim-baovao hafa tanterakisika no tanterana nandritry ny 2 andro tetsy amin'ny Tana Hotel ny fiofanana ny arahana tamin'ireo manampahaizana manokana amin'ny cabinet international Conway ahafahana mampiroborobo ny fampiasam-bola. Tanjona ihany koa moa ny ahafahana miara-miasa amin'ireo mpiantsehatra samihafa raha tsy ilaza ankoatra ny DBM isika izay sehatra tsy miankina amin'ny fanjakana. Fandray anjara 20 teo avy amin'ny seha-mpanjakana sy ny sehatra tsy miankina no nanaraka ny fiofanana FDI International Training Seminar ny fa 13 sy 14 janoary lasa teo teny amin'ny Tana Hotel. Niompana tamin'ireo fepetra tokony horaisiny rehefa ampirisika ireo mpampiasa vola ho tonga eto Madagasikara izany fiofanana ny arahana tamin'ny manampahaizana manokana avy amin'ny cabinet international Conway izany. Zava-dehibe ny fiofanana izay namantarana kokoa ireo paikady tokony ampiarana raha ny fanamariana nety tele général ny IDBM. Inona daholo ny stratégie marketing tokony atao ahoana fisiblena ireo mampiasa vola ny ivelany satria tsy tsika ireny zany Madagasikara no manana plan de développement sy manana opportunité dia resaka io fifaninana moa zany le izy dia zay agence mahay sy hoe matianina indrindra no safidiny ireo mampiasa vola dia iny zany ilaina le fampiofanana sy manatsara le haitamo eto Madagasikara na ny DBM na ny anatin'ireo ministère rehetrarehetra zay tokony andraikitra koa izy amin'ny rehefa mifandray amin'ireo mpampiasa vola. Ho an'ny solitena ny ministeran'ny raharaham-bahiny dia nahafana nampitombotra kefy amin'ny fitadiavana famatsiam-bola avy any ivelany ny fiofanana no fijerena ihany koa ny mety lesoka misy. Sarotra ihany ny fitadiavana famatsiam-bola raha ny hevitry ity mpandray anjara ity. Betsaka ireo zavatra tokony raisina dia tokony jerevana dia tokony ampiana koa tsy tokony resaka général tsy ny jerevana azy fa miresaka rareo aminay eto hoe mila zavatra tokony spesifika mba ahafahana miteny unika ny cas Madagasikara miresaka fitadiavam-bola zay amin'ny any ivelany. Raha ny voalazan'Andriamatoa Christopher Steele avy amin'ny cabinet international Conway dia jerena ny hery sy ny lesoka eto Madagasikara sy ny afaka omen'ny Madagasikara sy ireo firenena hafa raha te hisitsona mpampiasa vola. Izany dia ahafahana mandrindra ny fiarah-miasa amin'ireo sampan-draharaha hafa miaraka amin'ny IDBM
ahafahana misintona mpamady vola eto Madagasikara. Voalazana fa itony fifandraisana miaraka amin'ny cabinet Conway ao aorian'ity fiofanana ity. Firenena manana kakao maro ary manana kalitao tsara amin'izany vokatra izany raha i Madagasikara saingy ny amin'ny fanodonana izany mbola tsy ampy loatra. Manampy betsaka ireo petit chocolat isehatra eo amin'izay asa izay. Ny ICM hanatsara ihany koa ny kalitaon'ny vokatra izay vokarina amin'ny alalan'ity kakao ity, izay ny tena tanjona araka ny fanampanazavana azo. Tamin'ny taondasa dia efa nisafolo ireo artisan malagasy izay nahazo fiofanana fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra chocolat vokariny, fidirana kokoa eo amin'izay sehatry ny matianina ary mpampiofana momba ny chocolat avy any Paris no tonga nanofana azy ireo. Ito izany ny fampiofanana izany amin'ity taona ity. No mafisina tamin'ny alalan'ny fanaovan-tsony androany niarahana tamin'ny promo Chocomada Paris, ny ICM na ny fitoerana mampiofana momba ny chocolat eto Madagasikara sy ny fivipama. Izany izay fampiroboroboana ny fanofanana ny artisan malagasy misehatra eo amin'izay tontolo ny chocolat izay. Nandritra ny fanatanterahana ny fiaraha-misakafo teny amin'ny Green Club Vodivorona moa no nanatanterahana izay fanaovan-tsony izay. 5 artisans chocolatiers français qui se sont portés volontaires pour assurer des formations qui ont eu lieu au mois de juin et juillet 2019 et au mois d'août et septembre 2019. En 2020, autour donc de la structure ICM, 4 artisans chocolatiers viendront dans la période qui est entre le mois de mai et le mois d'octobre, et ça permettra de former d'autres artisans chocolatiers. Hoan'ireo artisan misehatra eo amin'ny chocolat dia nanambara fa mbola malalaka ny tsenan'ny chocolat eto Madagasikara. Mbola vitsy ihany koa ireo orinasa goavana misehatra amin'izany. Tena marina zany rehefa mbola tambola mpianatra moa zany dia tena nanao gestion. Rehefa nanao gestion dia hita zany le fandrarana eto Madagasikara fa resaka na manao importation ny olona na tonga dia manao exportation fa produit brut. Zay no le fan'ny olona. Dia rehefa nandeha teo zany ny fotoana dia hoe manintsika raha manao exportation na zavatra misy localement. Dia rehefa natao zay étude zay nefa niany dia tsy nieritreritra mihitsy aloha zay hoe chocolat no atao e. Fa taty arina zay nanao resaka opération chocolat. Dia tamin'ny opération chocolat io zany zay nanana difficulté tamin'le fournisseur. Dia rehefa nisy difficulté dia hoe itsika efa nanao promesse tamin'ny olona zany hoe tsy maintsy chocolat no omena an'ilay olona. Dia avy eo rehefa nisy difficulté ny fournisseur dia tsy maintsy zay zany no midemirda hoe aiza no misy chocolat omena an'ireto olona reto. Dia nanomboka teo zany tamin'ny année 2009 no hoe vitan'ny olona manao chocolat dia andao koa tsika mba hanao chocolat. Dia nanao chocolat zay tamin'izay nanomboka zay mihitsy ny atomboany anazy voalohany. Dia rehefa natomboka le izy dia ohatran'ny faly zany ny olona tamin'izay fotoan'izay hoe misy tanora satria mbola tanora kely ny tena dia mahavita chocolat sarisarina kaopy, sotro, zavatra hitan'ny maso zany no natao. Dia taty arina tsy nieritreritra ny hoe mbola io le zavatra ho atao fa nieritreritra zavatra hafa ihany. Fa ny année 2017 zay vao hoe ndao ary atao chocolat satria efa be da be zany le tapina rana dia hita hoe tsy nisy retour taty aminay zany, tsisy hoe tsy nahazahoana vokany tsara. Dia niverina nanao chocolat ary ny atomboan'ny chocolat dia ankizy kely roa tao an-trano. Dia mindrana molona tao an-trano zareo, mindrana molako fampiasako hatramin'izay zany dia hoe ao fa indraminay molona. Dia nindramy zareo molona dia namidiny zareo tamin'ny namany. Fa namidy tamin'ny namany le molona dia lafony zareo, lafilafo kely ny vidiny izay tsy nieritreretina mihitsy. Dia nanomboka teo no hoe afaka exploitena zany manao chocolat amin'izay. Satria taloha zany nampisalasala taloha amin'ny calcul le charge be da be anao toy izy anao tsy tafavoaka ty ho an'ny gasy. Fa taty arina nefa ny gasy ihany no vidy anazy lafo. Nisy ihany koa ny fitsidihana ataon'ireo mpianatry ny École Parisienne des Métiers de la Table na ny EPMT avy any Paris. Misy 20 izy ireo no eto amintsika nitsidika ny fambolenan'ny kakao. Fa ho an'ilay fiaraha-misakafo tetsy amin'ny Green Club Vodivorona kosa dia sakafo miaraka amin'ny chocolat no natolotra izy ireo.
Sabotsindray ny andro zany hoe farany herinandro miavaka indray ny vertigo amin'ny alalan'ireo tolotra omeny na ny alahady io zany dia miavaka tanteraka amin'ny tsiro-tsakafo. Ity ivitoerana ity etsy amin'ny Central Hotel Tsaralalàna no misy izany toeram-pisakafoana izany, azonrehetra tsy dia anara-mirary ny vidiny. Maro azo isafidianana ireo tsiro-tsakafo hita ao amin'ny Vertigo Restaurant ao amin'ny rihana fahadimy ny Central Hotel etsy Tsaralalàna. Hita ao avokoa ny tsiro-tsakafo indiana izay tena ahafantarany maro azy ireo, ao ihany koa ny tsiro-tsakafo européenne sy ny tsiro-tsakafo malagasy. Rehefa zapotsy izy ireo dia manolotra buffet à volonté miaraka amin'ny animation musicale. Misokatra ihany koa izy ireo isaky ny alahady atoandro. Mifarana ny herinandro izay atao amin'ny Vertigo Restaurant Central Hotel 5e étage de Central Hotel dia tsy mitsahatra foana mitady zavatra mba ialana voly kely rehefa farany herinandro ka ao anatin'izay indrindra izay atao amin'ny Vertigo Restaurant dia manomana buffet amin'ny sarany 29 000 ariary fotsiny spécialité indienne izy io misy spécialité France européenne ary ny spécialité malagasy 29 000 ariary izy teo ao anatin'izay buffet à volonté izay ianao dia efa rotsorotsiny amin'ny ambiance musicale ianao isaky ny ariva manomboka amin'ny 7 ora tsy diso izany hoe manomboka amin'ny 7 ora mandrapahatapitry ny ambiance ao anatin'ny salle. Eo ihany koa ny alahady tsy adino izay tena nataontsika ho an'ny fianakaviana iray manontolo mihitsiny raha fianakaviana ianareo na groupe na société dia aza misalasala manantona nefa ny isaky ny alahady koa dia misokatra manomboka amin'ny 12 ora atoandro hatramin'ny 3 ora ariva. Ankoatran'izay nefa raha ohatra ka tsy mahatratra ireo fotoana anatoy ireo ianareo izay eto amin'ny Vertigo ihany koa dia efa manana ny menu à la carte izay misy les spécialité indienne izay tadiavinareo. Eo ihany koa ny spécialité malagasy ny spécialité européenne izay tsy miala amintsika. Aza misalasala manantona anay aty amin'ny 5e étage ny Central Hotel raha mahaliana anao zany 29 000 ariary fotsiny ny vidiny buffet atsika volonté atsasabidy izay ho an'ny ankizy raha ohatra mitondra ankizy raha mitondra ankizy ianao izany hoe tsy mandoa 29 000 ariary ny ankizy fa atsasaky ny vidiny izay. Ny après-midi moa zany dia efa araka ny efa voalaza teo foana dia misokatra izay ny restaurant Vertigo 5e étage ny Central Hotel dia misokatra 7 jours sur 7 manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny folo sasany hatramin'ny 1 ora alina. Misy ny service petit déjeuner atao aminay misy ny déjeuner ary misy ny dîner. Aza misalasala raha ohatra mahaliana anao zany buffet à 29 000 ariary zany aty amin'ny Vertigo dia miantso ny laharan-tarobia ianao mantsara manao réservation ihany koa sao dia tsy mahazo an'ilay table na mahazo an'ilay toerana tena tediavintsika. Izy ato amin'ny Vertigo dia manana salle mazaka hatramin'ny 120 personnes. Eo ihany koa ny rooftop anankiroa izay manome vue malalaka be ahitantsika ny Antananarivo renivohitra ka aza misalasala fa arak'izay hitantsika amin'ny sarotra ao dia ambiance be mihitsy ato amin'ny Vertigo isaky ny week-end sabotsy hariva sy ny alahady atoandro. Ankoatra ny sabotsy sy ny alahady, ny Vertigo Restaurant dia manolotra menu à la carte ihany koa manomboka ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Vaovao ny fanabeazana kosa ary maro ireo ankizy mirenireny avy amin'ny olona sahirana eto Madagasikara anotsy mandeha fianarana noho ny tsy fisiany eo an-tanana araka izany dia manampy azy ireo avy eo anivon'ny PEA na ny programme d'études alternatives manao fanahy ireo ankizy hiditra amin'ny tontolon'ny fianarana sy ny fiofanana arak'asa. Izay ny tanjony eto. Fanomanana ireo ankizy entina hatramin'ny 12 taona eo amin'ny sehatry ny fanabeazana sy eo amin'ny fanomanana arak'asa no ifatoa ny fandaran'asa fanabeazana programme éducation alternative na PEA izay ao amin'ny Enda Madagasikara. Maro ny fanofanana sy ny fanomanana omena azy ireo ao anatin'izany ny fampianarana ny fahaiza-miaina. Les ankizy enfants en situation de rue, enfants en situation de rue zay aminay ankizy matory ny an-dalambe amin'ny alina sy amin'ny atoandro. Fa tsy izay ihany fa ho an'ny ankizy mirenirena koa mandritra ny tontolo andro satria mety hoe manana trano any izy hodina amin'ny hariva fa ho anay zay fa en situation de rue daholo. Dia ankizy mbola tsy nianatra mihitsy na efa nianatra fa mijanona niveau 7e no midina. Zay le critère. Dia à premier sy 4e arrondissement zay no miantsehatra. Manodidina ny 100 taona ireo ankizy sy tanora misitraka izany fandaran'asa izany ary efa tsapa ny vokany amin'ireo efa misitraka izany. Dia manao l'éducation parentale dia manampy ny fanabeazana moa zany raha ny mpanabe sy ny ray aman-dreny amin'ilay fiaraha-miasa ao anatin'izay dia ny ray aman-dreny ihany koa anisany entanina ao anisan'ilay izy mba hoe tsy hampiasa ny ankizy ohatra na hoe tsy hanao herisetra amin'ny ankizy dia zay zao anisany impact hoe mihaino izay raha ho an'ny ray aman-dreny izay fa ao aminay izany.
Ny boribory-tany voalohany sy fahaefatra moa no tena misitraka ity fandaranasa ity raha nambaran'ireo tompon'andraikitra. Efa resaka an'izay fanabeazan'izay ihany sika dia misy ny hetsika karakarain'ny fikambanana Eduday Team. Izy ity dia mifanandrify indrindra amin'ny fanamariana ny andro raisam-pirenena ho an'ny fampianarana etsy amin'ny Alliance Française etsy Andavamamba moa no anatanterahana azy ity ary tazana mandray anjara mavitrika eo anatin'izany ny ministera ny fiarovam-pirenena. Omaly 24 janoary no andro iraisam-pirenena ho an'ny fampianarana na ny journée mondiale de l'éducation. Ho an'ity taona 24 ity dia mankalaza izany Madagasikara amin'ny hetsika fampiratiana arahana Lobary Andasy. Miompana amin'izany izay karakarain'ny fikambanana Eduday Team eny amin'ny Alliance Française Andavamamba. Amin'ny mahazo fototra ny fanabeazana sy antoky ny fampandrosoana ny fananana iombonana azy dia nanohana sy nandray anjara tamin'ity hetsika ity ny ministeran'ny fiarovam-pirenena amin'ny alalan'ny ESMAD, Service militaire d'action au développement, izay sampandraraha eo anivon'ny COMFOD na ny commandement des forces de développement, manofana arakasy ireo tanora malagasy amin'ny sehatra maro. Hita teny antoerana nandritra ity hetsika ity ireo fiofanana atolotry ny ESMAD izay mifantoka betsaka amin'ny asa fampandrosoana sy fampananana asa amin'ny tontolo andrenivohitra sy ambanivohitra toy ny fambolena sy fiompiana, ny rafitra, ny froid, mécanique auto, ny fandokoana, ny ouvrage métallique. Ireo fiofanana ireo dia afaka sitrahan'ireo zatovolahy feno 12 hatramin'ny 15 taona liana amin'izany na sivily na miaramila ary marihana fa miezaka ny ministeran'ny fiarovam-pirenena manaparitaka izany manerana ny nosy fa tsy mijanona eto andrenivohitra ihany. Hatramin'ny taona 2024 nisy ny ESMAD dia renivohitra faritany 4 manerana ny nosy no efa misy ivitoeram-piofanana. Tsy ala lavitra amin'izay vaovaon'ny fanabeazan'izay ihany sika ho fanabeazana ny tanora malagasy hafantatra ny makasika ny fahasalamana ara-pananahana dia maro ny endrim-panabeazana azo tanterahana izay endrim-panabeazana hanampiny ny ONG SID Madagasikara ny tanora eto amintsika. Lycée hatrany amin'ny 12 any amin'izao fotoana izao no efa nanaovana ny andrana na hitambokatra izany atao anatin'ny faritra 12. Nanomboka ny taona 2024 no nanombohan'ny tetikasa safidy izay antsoroan'ny ONG SID Madagasikara miaraka amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Ny taona 2024 kosa no nampidirana izany endrim-panabeazana izany teny anivon'ireo lycée miisa 12 manerana ny faritra 12. Ny tetikasa safidy dia tetikasa iray natao fanampiana ny tanora amin'ny fanabeazana azy ireo ny tontolon'ny fahasalamana ara-pananahana, isoroana ny fitondrana voka aloloatra sy ny fanambadiana aloloatra ka nampidirina teny amin'ny fandaharam-pianaran'ny kilasy faharoa sy voalohany izany ary efa maro ireo vokatra azo tao anatin'ny fanatanterahana izany tetikasa izany. Projet faharoa zany amin'ny resaka éducation koa izay tantsoroan'ny SID zany dia le projet safidy. Ny projet safidy zany dia ny fampidirana ny thème SDSR na ny santé, droit sexuel et reproductif au niveau programme scolaire ny mpianatra eo anivon'ny lycée. Ametraka tampanjotra ihany koa izy ireo ahafahana manaparitaka izany fanabeazana izany amin'ny olon rehetra. SID Madagasikara koa zany dia mpananganana réseau en ligne amin'ny resaka SDSR ity zany. Io zany dia famombonana ireo le mpiatsehatra rehetrarehetra maromaro zany amin'ny resaka SDSR na SR fotsiny zany hoe santé de la reproduction fotsiny ara zany. Eo mpamolavolana zany fananganana izay réseau na SDSR zay zany zay zao tsika midiny zao. Araka ny fanazavana dia afaka 2 taona eo no ampidirina ao anatin'ny fandaharam-pianarana ity tetikasa ity ka hisitraka izany avokoa na ireo toerana fanabeazana ny fanjakana na ireo toerana tsy miankina manerana ny nosy. Dia izay ny vaovaontsika ary tompoko lasy tompoko vavy makasitraka anao tsy nisaraka taminay anaraka ihany koa ny retony fandarana eto amin'ny fahitalavitra ma TV ankasitrahana ihany koa nefa ireo niaran'ny salata amin'ny famolavolana izao fampahalalam-baovao zao ho amin'ny alatsinainy indray ny sampana fampahalalam-baovao mamy fotoanao makasitraka tompoko.